Lamako! Lamako! Avereno! Avereno! Atambaro! Atambaro! Aleteo! Ah, mamaly foana nareo na aleteo na angadio fa andeha hamboly hazo anie tsika e! Tena marina zany e! Mais ils disent ils sont encore beaux comme des corbeaux. Voici madame, mesdames, madame, mesdames et messieurs, parce qu'on a l'habitude de dire mesdames et messieurs. Hein. Il y a une fille, il y a plusieurs violeurs. Ouais. Voici les anciens présidents qui ont assez violé Madagascar aussi un peu, hein, quand même, ouais. C'est une chanson parodie où les présidents viennent pour dire ce qu'ils veulent et ce qu'ils veulent, c'est tout. Alors s'il y a un qui vient au début et qui dit qu'il veut tout, il reste plus rien pour les autres, alors que les autres qui viennent, ils veulent tout aussi. Voici les présidents qui ont le tout. Ça n'a pas venu. Ino raha tompoko lahy tompoko vavy, Didier Ratsiraka, Zafy Albert, Ravalomanana ary Andry Rajoelina. Ataovy maniny ampango amin'ny mihitsy. Ataoko paozin'i Jamel. Fa za tsy kilemaina tompoko. Ao ny tanako. Lalao zavatra. Fa de aoriana vao fantatro fa ilay tanana asitrika. Milalao ratsana. Ary, hey! Misaotra betsaka anareo, monsieur le président, ry filoham-pirenena efata. Misaotra betsaka anareo tonga ato amin'ny studio, avy hatrany dia mandraisa micro. Fa iarivazovazo amiko eto nareo, ka amboary tsara ny feo. He! Dia tantarao anay izay tena zava-miseho, tsy maninona fa tonga dia reveo. Ry revelika, tatasika, fikafika, politika, amboarintsika anaty mozika. Androany nareo mba manao revin'artista, ka amboary tsara le frista. Fa zao, aleo aloha alamina tsara, avy eo zay vao tohizako ny tantara. Aleo andeha aloha zay efa soara soara, dia ny tanoranora ato afara. Dia reveo am-pifaliana, samia mampiady rima, dia amboary tsara ho ale ambiance. Manisa telo a, dia omena anareo ny sehatra, dia mandeha tsirairay isaky ny mouvance. Tara re, Didier Ratsiraka. Ry vahoaka malagasy, zaho mba henoy, n'inon'inona mitranga, ny fiainana mitohy. Raha ny fijeriko azy dia toa manjavozavo, Madagasikara tompoy dia tiavo. Ah, ohatran'ny miady rima iny rombo. Ny saiko izay maranitra no asehoko anareo, zaho atsy mbola antitra, ny popiko jereo. Céline, mesory ianao anaovako azy. Ny saiko mbola maranitra no asehoko izao, zaho atsy mbola antitra, ny popiko izao. Sophie, izao. Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien. Rombo, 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 rombo. Rehefa nandinika ny saiko, saiky latsaka ny taiko. Ireo zanako ampiako, i Céline, ho asehoko anareo fa mbola tiako, mbola tiako, mbola tiako. Rehefa ao i Céline, tsy maintsy miakatra ny feeling. Mbola mahavita popy, adiny iray non stop. Sa ahoana Céline? Oe oe. Sa ahoana Céline? Oh yeah. Hay ve ianao ty efa lasa pompiste sady mahay mifriste, mitaingina bisikileta piste sady nivadika artiste, fa sady ny artiste henjana be raha hifiste. Ah ouais! Sady efa malalaka ny lalana e! Zaho aty décidé zaho ho avy aty vetivety aho. Tehaka be ho an'i Deba e! Tehaka be ho an'i Didier Ratsiraka ry reto a! Dia antsointsika kosa i Zafy Albert. Izao izao no tena heno. Zoky be diplôme. Tokony ho antsoina satria efa nahoana. Izay, ya. Ataovy moramora tsara many ambadika aty zany fa. Manjary tsy azo, manjary satria fa, manjary tsy heno programme-ny, ah zay, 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 eo. Zao zao no tena hendry, zoky be diploma. Tokony ho antsoina, ho antsoina satria fa nahoana? Tsy mpitary vato vilam-bava amin'ny fotoana lera fa mirevy amin'ny mpamoaka ho an'ny mpanao aferafera. Efa ela izay sy Thérèse no nodikodina nivezivezy. Dia nahavariana nitaingina bisikilety. Tao amin'ny Villa Elizabeth. Raikitra ary ny ampamoaka, ny sécurité nitsoaka, zay sy Thérèse nandiroka. Zay sy Thérèse tsy nitsoaka, ny kilaotiny efa goaka nefa tsisy basy mipoaka. Zay efa sasa-miandry, tavela tao Ivandry, fa lekely toa mandry. Sorobilana mipoaka, taitsofina mivoaka, ny vahoaka te hitsoaka nefa basy no mipoaka. Ny rana nividy menaka i Andry. Ny menaka tsy tonga ny vola lanin'i Andry. Ny rana nandeha nividy kakazo i Andry, ny kakazo nilentika ny vola tsy nilentika koa. Ny rana nandeha nividy menaka i Andry, ny menaka nitsingevana fa ny vola nilentika. Ny rana nandeha nanatitra lakile i Andry, ny lakile nameny an'i Damama. Ny lakile nameny an'i Damama. Azovy ny tompon'ny lakile? I Damama ve ny tompon'ny lakile sa Hery? Inona ny jerijerena? Zanga mpanakarena. Ny vorontsiloza tsy mety manatody fa nisy nanongotra ny volombolo amin'ny elany. Nisy nanongotra ny volombolo amin'ny elany. Inona ny jerijerena? Zanga mpanakarena. Raha masady andao hanao seul seul. Satria fa, satria fa, qu'est-ce qu'elle a ma gueule? Quoi ma gueule? Qu'est-ce qu'elle a ma gueule? Quoi ta gueule? Qu'est-ce qu'elle a ta gueule? Qu'est-ce qu'elle a ta gueule? Là ta gueule ressemble à ma gueule et si ta gueule ressemble à ma gueule c'est parce que ta gueule ressemble à ma gueule. Il y a que ta gueule qui gueule quoi. Eh. Hey. Tehaka be an bogos. Zafy Albert bogos. Hey. Tena tsy faly aho, tsy faly aho, tsy faly aho. Tena tsy faly aho, tsy faly aho, tsy faly aho. Efa ela mihitsy aho tsy nihina mofo gasy. Efa ela aho izay tsy nihaona tamin-dRapasy. Efa ela mihitsy aho tsy nihina sakamalao. Fa ny dia Afrika Atsimo dia tsy afa-tsy lalao. Isan'andro zao dia lalao. Tao aho ary lalao efa tsy ao. Efa lasa misy kitro mihitsy ny tanako zao. Fa lasa io irery no mivezivezy ao. Fa dia n'iza no ve tsy malahelo aho mihitsy. Za anie te hody e, fa misy blem. Nefa i dada mody mivadika ve ny M. Le eny amin'ny tamboho zany ry lalao a. Le eny amin'ny tamboho zany. Aza malahelo hoa tena. Aza misalasala tena. Fa raha mitady mpanan-karena dia dada jerena e! Aza matahotra, minoa fotsiny ihany. Tiana anao orta, vitantsika izany e! Vitantsika hoa. Ampidiro ny tongotra elah, raha tsy izany dia ndana mipà. Ah, c'est toi, je sais très bien parler anglais. Ne me prenez pas pour un con. Je sais aussi parler la français. Pour preuve, voici la peau. Voici la peau nitatezana. Tena sérieux aho fa azo ihomehezana. Tena sahako milaza aminareo fa tena sérieux aho tamin'ilay teo. Na hilomanosako aza io, na andehanako bisikileta aza tongako io. Colonel, sambory io. Colonel, sambory io. Colonel, tapao vodiny. Fa maninona anao tsy mety manao? Ay efa lasa général. Vita ny amiko marina. Mino fotsiny ihany. Tehaka be ho an'i Dada e! Hoe! Zao dia ho avy amintsika indray i Andry Rajoelina. Ry vahoaka Malagasy, tompokolahy sy tompokovavy, andao isika hiaraka hitsitsy ny ho avy e! Akanga tsy aman'orana izay milaza ankoatr'izay, nga zara hoe boay kely dia masosotra e! Manao antso avo aminareo aho, andao isika hiaraka. Misy mizika any an-tokotany any namana. Misy tavela any Afrika Atsimo any manana. Ho avy etantsika i Madagasikara, ho reharehan'ny taranaka sy zanaka amam-para. Ny raharaha rehetra hono dia atao mangarahara e! Ny zandary miaramila dia ho voakarakara, hotolorana akanjo, hotolorana fiara. Zany e raha vola tsy mampifilafila e! Fa ny condition an, sambory re menabila, ary ny vola taty am-paosiko anie tsy efa tsy nisy e! E! Mampalahelo ange zao ny manjo an-drakrisy e! E! Solomaso no betsaka fa ny vola tsy misy e! Ary raha manao rehefa miteny frantsay hoa dia aza afangaro ny le sy ny la e! Fa manjary lasa mivadika eo rera ny vadin-dRavalo. Misaotra betsaka anareo Monsieur le Président, ry Filoham-pirenena efa da fa nareo efatra mitsam dia samy mahay, mahay manao frista milay. Fa na Ratsiraka na Isafo na Ravalo na Rajoelina dia samy efa mipeka makorelina. Fa ny angatahanay no mba andrasanay, mba manaova dona kely amizay, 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 mba manaova dona kely am. Zay le hira mitondra lohateny hoe Tain'alika Nzil. Ry vahoaka Malagasy, tsy hiresaka amin'ny lava aminareo aho. Zavatra vitsivitsy no tiako ambara aminareo. Tena faly, faly, faly aho mihaona aminareo eto Parisy. Betsaka ny mametraka fanontaniana hoe mety handroso ve Madagasikara? Dia hoy izahay hoe aa, izahay no mikarakara an'io an, mandroso io. Ary izahay anie tsy miady amin'iza n'iza e, fa dia tsy maintsy manavotra an'i Madagasikara izahay. Betsaka ny manontany hoe ny vola ve mety ho tonga avy any amin'ny bailleurs de fonds? Dia hoy izahay hoe aa, ho avy ny vola. Betsaka aminareo misalasala mailo any amin'ny kabary. Ah, dia hoy nareo hoe manaiky sa mandà Andriamatoa Filoha? Dia hoy izahay hoe aa, manaiky izy. Ka dia misaotra anareo mihaino anay tompolahy sy tompovavy, Madagasikara raha fantatrareo hoe handroso sa tsia, dia hoy izahay hoe aa, mandroso izy. Aza mamelà anareo hikabary amin'ny teny frantsay. Mesdames et messieurs de la communauté internationale, je suis très heureux de parler devant vous aujourd'hui. Je vais vous parler de la situation économique, de la situation politique de Madagascar. Vous vous posez peut-être la question, est-ce que Madagascar est en train de se développer? Moi je vous réponds, ah, il est en train de se développer. Vous pouvez demander la question, est-ce qu'ils refusent, est-ce qu'ils acceptent? Alors moi je vous dis, ah, ils acceptent. C'est pas facile, mesdames et messieurs les places tompovavy. Vous vous posez peut-être la question, est-ce qu'il y a des ressorts sous mes chaussures? Alors je vous réponds, ah, il n'y en a pas. Mais c'est un ex-chasse. Alors je monte et je descends comme tous les hommes du monde. Mesdames et messieurs, merci.